Tsy maintsy ho publier-ko eto antontaratasy antontaratasy mahakasika ny fanenjehana teo anivon'ny Bianco. Ampahafantariko anareo izay. Misy an'izay taratasy izay izany tsika. Mahafantatra an'izay ireo afera izay anenjehana azy amin'izao fotoana izao. Voalohany miarahaba antsika rehetra rehetra izay hanaraka ny live izay ataontsika eto androany ary natao manokana ity fifampiresahana androany ity mba tsy ho tompon-trano mihono ny vahoaka malagasy indrindra indrindra koa antsika aty amin'ny faritanin'i Mahajanga. Aty no resaka satria raha misy ny ampamoaka izay ataoko eto androany dia assumer-ko 100% ary mahavoakasika antsika zanaka amin'i Mahajanga rehetra rehetra. Sanatria ny vava tsy hoe fanenjehana be fahatany na koa fanasoketana na fankahalana anaovana an'izao live izao fa mba hahafantarantsika ny zavatra misy sy ny antsipiriany mahakasika ny fanenjehana misy ataon'ireo mpanao politika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ho an'ireo minisitra roa ireo izay mbola tsy nandraisako fanapahan-kevitra fa androany aho hiresaka an'izay ary ampahafantarina ilay izy. Tokony hiala ao an-tsaintsika ny resaka kiantrano an-trano amin'ity resaka izay ho ataoko ity. Mba tsy hisy indray no hilaza eto hoe tsika samy tanindrana io a, samy côtier io a, tsika samy zanaka Mahajanga io a, tsika samy Sakalava io a, tsika samy musulman io a. Mba tsy hisy hiteny an'izay fa aoka hapetraka amin'ny maha raharaham-pirenena azy ny resaka izay ataoko androany. Izay ho ataoko mahakasika an'ireo olona ireo izay ahatarafana ny abus de pouvoir sy ny corruption avo lenta izay ataon'izy ireo izay tsy ankijanona hatramin'izao. Izay mampitaraina olona maro ary maha victime olona be dia be ihany koa. Sarotra amiko amin'ny maha solombavambahoakan'i Madagasikara no hangina manoloana an'ireo tsy rariny izay ampiharina amin'ny mpiray tanindrazana amintsika, indrindra indrindra ny fandikan-dalàna izay miverimberina ataon'olona ambony eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Hamafisiko eto. Fa tsy miteny tsy manana porofo ny solombavambahoaka izay miresaka aminareo. Manana porofo tsika na amin'ny video, manana porofo ihany koa na antontan-taratasy officiel mahakasika ny zavatra izay holazaiko eto. Minisitra roa no voateny eto izay nisy nanao pétition mahakasika ny fanesorana azy ireo. Ireo no horesahintsika androany. Ny ramatahora ataondreo, ny fandikan-dalàna izay iniana atao sy ny fanaovana tsinontsinona ny mpiasam-panjakana. Horaisintsika voalohany amin'izy ity. Alohan'izay nefa tiako hafantatra, mety dia ampahafantarina anareo, mety misy any ny mieritreritra hoe tsy vitan'ny fifampiresahana ve ity zavatra ity. Efa nisy ny fifampiresahana natao, nisy ny Fifanantonana natao amin'ireo ray aman-dreny ara-drazana, amin'ireo ray aman-dreny ara-panahy, nisy ny fananantonana an'ireo olobe eto an-tanàna mahakasika an'ity zavatra izay ho ataoko ity, fa tsy nahitam-bokany ny anatra sy ny fanitsiana izay natao azy ireo, na mivantana izany na ankolaka. Sao dia misy milaza hoe tsy vitan'ny fifampiresahana efa nanao an'izany satria ny solombavambahoakanareo dia solombavambahoaka mandala ny fihavanana ary manaja an'izany soatoavina malagasy izany. Tsy manaonao foana aho ary rehefa manao zavatra izany dia efa navadibadika impiry maro izay vao tonga amin'izao ampamoaka izao satria ny olona anankiray rehefa tsy mety anarina dia tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra mifanaraka amin'izay. Betsaka ireo zavatra nandalo teto amin'ny tanànantsika fa nangina izahay noho ny fihavanana ary nitondra fananarana ihany koa, nitondra fanitsiana ihany koa mba tsy hampiverimberina an'izay fahadisoana izay iniana na ankolaka atao izay. Ka eto aho izany handray an'izay teny izay mivantana eto mahakasika ny minisitra ny fampianarana ambony. Mifankafantatra tsika mpianadahy, mifankalala ihany koa. Ary tsisy fankahalana izy ity fa io andraikitra rehefa tsy voafehy dia manahirana satria ny olona anankiray na kely taona izy na mety mitovy taona aminao fa rehefa mitazona toerana ambony dia ray aman-dreny ianao izay dia hajain'ny fiarahamonina. Tsy ny filoham-pirenena sy ny premier ministre lehiben'ny governemanta ihany no matoky anao fa ny vahoaka malagasy mihitsy. Ka noho izany tokony mipetraka amin'ny maha ray aman-dreny izay manao asa izay takian'ny fanjakana aminao. Ka ny nanendrena anareo iny dia zavatra nahagaga satria ny olona anankiray izany rehefa raisina ho mpiasam-panjakana ambony eto amin'ny tany sy ny firenena dia tsy maintsy mandalo enquête de moralité. Izay ny fanjakana manao an'izay, ny sampana manokana manao an'izay zavatra izay. Tsy fantako na tsy voahaja izay zavatra izay fa dia gaga zahay nefa voatendry ihany ianareo. Tsy olana izay satria ny tenako no anisan'ny nangataka hisian'ny ministra ato amin'ny faritanin'i Mahajanga izay adino tanteraka ary izy io nisy io nefa be dia be mitaraina, be dia be ihany koa tsy afa-po amin'ny fomba fiasanareo satria tsy vitanareo izany adidy sy andraikitra izay sahaninareo izay. Raha tany amin'ny taona volana août 2022 dia efa nisy fampanantsoana izay nataon'ny Bianco an'io ramatoa minisitry ny fitsarana ambony io. Tsisy tsy nahalala an'izany ny retraretra fa dia nanaovana tambabe moa izany araky ny mahazatra dia ny takotakomana tao dia izao amin'ny fotoana izay fampiresahantsika tao amin'izao dia izy io hitantsika eo minisitra ary mbola manohy an'izay fomba ratsy izay efa nazatra talohan'ny naha minisitra azy izay. Inona moa io zavatra izay nataony io? Tsara no ahafantarantsika an'izay. Resaka abus de fonction na fanararaotana amin'ny andraikitra izay sahanina. Ho hazavaintsika inona daholo ireo abus izay nataon'ireo mba ho lalantsika. Eo koa ny resaka favoritisme na kiantrano an-trano amin'ny fomba fanaovana recrutement amin'ny asa izay sahaninao satria rehefa tompon'andraikitra anao izany betsaka ny andraikitra sahaninao ary afaka mitsabaka amin'ny andraikitra ny hafa koa anao, tompom-pahefana feno amin'izay andraikitra izay sahaninao. Raha ny resaka abus de fonction tsika izany afaka manao fanadihadiana na tamin'izany na amin'izao ny fanjakana na ny sampana voakasikin'izany fa mora hita mitady an'izany. Nahitana an'izany fanesorana olona amin'ny andraikitra izay misy azy. Misy mpampianatra victime amin'izany nahataka. Indrindra moa rehefa nahazo ny toerana maha minisitra azy izy dia nisy ireo règlement de compte natao amin'ireo mpampianatra izay na mpifanolana ananany ingahy ben'ny tanàna, miala tsiny manona anarana eto, mivantana io olona io na manana kankay amin'ilay minisitra voakasikin'izay. Misy mpampianatra zany nesorina amin'ny asany tsy ho mpampianatra ao amin'ny filière de droit. Tsara no ahafantarantsika any koa, talohan'ny naha minisitra azy ity ramatoa minisitra ity dia tale tao amin'ny EDSP, sampana droit zany, ao amin'ny université Ambondrona eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Resaka abus moa tsika dia azavaina nisy an'izany tranga zany atao satria ny ben'ny tanàna moa amin'izao tsy zoviana akaiky ary miara-miasa akaiky amin'ny ramatoa minisitra izay hitantsika angambany ny andraikitra izay sahaniny fa talohan'ny naha ben'ny tanàna azy dia nanana raharaha ara-pitsarana izy ka izany mpampianatra izany dia isan'ny nitsara azy tamin'izany fotoana izany nahatonga an'ireny fahatoranana Gate tao amin'ny fitsarana tamin'izany fotoana izany, izay rehefa niatrika fitsarana ny ben'ny tanàna amin'izao fotoana izao dia rehefa nahazo mandat de dépôt dia nanao sary-torana tao amin'ny tribunaly dia rehefa avy eo nampidirina any amin'ny hopitaly dia tsy naiditra am-ponja rehefa avy eo. Ka io mpampianatra io izany nampianatra tao amin'ny filière de droit tao amin'ny université-n'i Mahajanga. Amin'izao fotoana izao tsy mampianatra ao io mpampianatra io rehefa minisitra ny ramatoa minisitra amin'izao fotoana izao. Noho izay disadisa izay. Za zany tsy miditra amin'ny resaka vie privée eto fa fiainam-pirenena no resahantsika. Zay zany dia efa abus lehibe anankiray izay tsy tokony hisy ao anatin'ny sampan-draharaham-panjakana, amin'ny fitantanana fanjakana. Rehefa minisitra anao ny olona tokony qualifié zany amin'ny asa zay sahaniny. Zay zany hitantsika misy an'izay resaka abus zay. Be dia be ny olona koa moa zany manohana an'ity fitondrana ty ihany, zahay niara-dia amin'ny minisitra teo aloha, za moa miala tsiny manonona anarana teto no tanan-kavana ny minisitra Beatrice Assoumacou taloha moa zany, ireo olona zay niara-dia aminy ireo zany amin'izao fotoana izao mpiasam-panjakana ary tratra ny antsonjay affectation manaraka na nisy fahadisoana anao na tsy nisy fahadisoana. Afaka anaovana fanadihadiana izany dia jerena hoe misy sa tsy misy izany tranga izany. Tsy vitany ao amin'ny departemanta ihany misy azy ireo fa na amin'ny sehatra hafa ho an'olona izay tsy mitovy firehana amindreo. Alohan'ny hidirako amin'izay izany, tiako ny mampahafantatra amintsika fa ny filoha, ny minisitra izany dia manatanteraka ny baiko apetraky ny filoham-pirenena. Izany hoe ny politikam-panjakana izany no ataonao fa tsy règlement de compte na mitsipaka ny baikon'ny filoham-pirenena na ny politikan'ny filoham-pirenena. Fantatsika tsara ny problème izay nandalo, mandalo amin'ny firenena, affaire nationale amin'izao, ny aferan'ny colonel Patrick Randriamamonjy. Patrick Randriamamonjy no enjehina, nisy nitory, izy no nenjehina, nefa rehefa tsy hita izy, tsy tratra, ny vadiny, ny fianakaviam-badiny no nampidirina am-ponja. Ny filoham-pirenenantsika zany nanao intervention mivantana na dia tsy ara-dalàna aza noho ny hatezerana. Dia tena nilaza izy, Za tsy manaiky raha ohatra ka ny olona izay tsy voakasiky ny raharaha ampanenjehana eo amin'ny fitsarana na amin'ny fanjakana no ampiharana sazy. Izany hoe raha ny colonel izany no nanao an'izay fahadisoana izay, raha hoy aho, dia tokony izy no enjehina no iharan'ny lalàna fa tsy olona tsy ao anatin'izay. Misy an'izany tranga izany maro eto Mahajanga. Ary izay moa izany zavatra tena tsy ekeko amin'ny maha solombavambahoaka ahy, izany hoe mahita ny mpiray tanindrazana, Mahita ny Malagasy anaovana antsojay. Eo ny fahantrana, eo ny fahasahiranana amin'izao fotoana izao, eo koa amin'ny maha renim-pianakaviana surtout rehefa vehivavy dia sarotra ahy, sarotra amiko no hangina hitazam-potsiny fa mitondra vahaolana aho. Nitondra fanantonana aho, nitondra fanelanelanana aho mba tsy hisian'ny hoe aa tsisy ny fifampiresahana mahakasika an'izany. Aleo hazavaiko antsipiriany le tranga. Io vehivavy io amin'izao fotoana izao affecté any amin'ny toerana désert be any noho ny vadiny nanao partage tao amin'ny pejy izay misy ahy. Jerenareo tsara zany tsy firaharahiana vehivavy zany. Fanaovana tsinontsinona renim-pianakaviana amin'izao fotoana sarotra izao indrindra ao anatin'ny fotoana izay anaovantsika examen tsika amin'izao. Manao examen ny ankizy amin'izao. Affecté disciplinaire zany io vehivavy io noho ny publication nataony vadiny izay tsisy ifandraisany amin'ny maha mpiasam-panjakana an'le vehivavy. Le vehivavy no mpiasam-panjakana fa ny lehilahy kosa dia olon-tsotra na assistant zany, zay moa no andraikitra sahaniny ato amin'ny solombavambahoaka Fakano Christian. Naffectena disciplinaire io vehivavy io tsisy fahadisoana fa dia nampiharina aminy izay zavatra izay noho ny tsy fitovian-kevitra. Raha jerentsika raha atao banky tokana zany mitsipaka vao haingana ny filoham-pirenena mbola tsy avy iray volana zay miteny ho an'olona rehetra rehetra indrindra ny ireo ministra ireo zany no tokony hanatanteraka an'izay voalohany dia tsipahiny zay fa mbola ataondreo zany io abus de fonction izay mahazatra andreo. Ka eto aho zany manaitra ihany ny vadin'ny filoham-pirenena izay miahy an'ireo reny ireo, vehivavy ireo. Misy ireo mpiasam-panjakana iharan-tsindry ary mitondra faisana no afitsoky ny io minisitra ramatoa minisitra ny fampianarana ambony io. Dia isany io cas izay nolazaiko teo. Partage rehefa ny andro latsinainy maraina zao amin'ny 7 aho nanao publication mahakasika bulletin précoché zay nahalany an'ny ben'ny tanànan'i Mahajanga ananako aman-jatony maro ireo bulletin précoché ireo tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna farany teo dia nanao partage io olona io amin'ny publication zay nataoko dia hariva zany ny vadiny dia lasa naffectena disciplinaire. Hitanareo amizay? Hitanareo amizay tsy fananana fo. Rehefa nangataka io renim-pianakaviana io fa hoe mbola manao examen ny zanako fa mba mangataka aho amin'ny demande io an, nangataka demande zany, nangataka zany izy hoe fanemorana ny fandehanana. hamonjy an'izay toerana iasany vaovao izay rehefa mba vita ny fanadinana amin'izao herinandro izay diavintsika izao. Tsy namaly taratasy ara-panjakana ny ministeran'ny fampianarana ambony fa tonga dia hoe aa tsy tsy mahazo an'izany ianao. Hitantsika izany fa misy ny tsy fanajana ny antanan-tohatra mahakasika an'izay resaka administration izay. Iniana atao izany ilay izy. Dia nandefa investigation izao fikarohana eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony. Dia nazava ireo fa hoe tsisy afaka manajanona an'io raha tsy ministre ny fampianarana ambony. Manamafy an'izay izany mba tsy ilazana hoe mamorona aho, nisy ny fifampiresahako tamin'ny ben'ny tanàna izay tanan-kavana ny ministre ny fampianarana ambony izay saika manaraka azy amin'ny toerana izay alehany rehetrarehetra dia niresaka izay mirahalahy ary nisy ny fifanarahana, izay no ilazako aminareo sao dia diso anareo hoe afak'andro dia anisan'ny mpanakorontana na tsy tia fihavanana na misetrasetra, hitanareo tsara angamba ny nanaovan'ny ben'ny tanànan'i Mahajanga ahy, efa novonoiny io ben'ny tanàna io ny tenako fa tsy maty, tamin'ny fotoana izay nanaovany sary torana nitsipatsipaka tamin'ny tany, izay mbola hozavaintsika eo koa moa ny makasika an'izay, ireny zavatra ireny tsy acte mandehandeha fahatany olobe iny. Raim-pianakaviana iny ary efa misy volo fotsy maro mihoatra ahy, angamba ny zokiko mandeha any amin'ny 10 taona izy dia nefa nahavita an'ireny fihetsika ireny. Ireny tsy mandehandeha ho azy fa famonoana ahy satria raha nikasi-tanana azy aho izany dia efa tany Tsiafahy amin'izao fotoana izay ifampiresahantsika fa za tsy nanao n'inon'inona nefa na izany na tsy izany nisy ny fanantonako an'ny ben'ny tanàna eo amin'ny andro 10 eo angamba ny 10 andro lasa izay. Nifampiresaka izay mirahalahy dia nambarako izy, tena nitsotra zao, zaho no nanana initiative niresaka an'izany tamin'ny ben'ny tanàna, tsy mampianatra ahy izany hoe aleo atsahatra ny fifanenjehana na ny provocation nataony andaniny sy ny ankilany satria marihana za tsy mahazo miakatra amin'ny haino aman-jerin'izy ireo aho fa ny facebook sy ny page facebook no ampiasaina fa za tsy manana media ankoatran'izay ary tsisy media mandray ahy mandray an'ny député afak'andro zany eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Aleo avela zay fa hifantoka tsika am fampandrosoana ny tanàna tsika fa zahay mba hitondra anjara birikinay am fampandrosoana ny tanàna Mahajanga am reo relation zay mety anananay afahanay manampy anay fa tsika tsy tokony hiady intsony fa tokony fampandrosoana no tokony atao de mba hanaporofoana anzany ajanona ny provocation rehetra de hitanareo angambany reny afaka nanao interview tsara zao tamin'ny haino aman-jery ny ben'ny tanàna voalohany zao tao anatin'ny 3 taona dia nefa zay zavatra zay zany lasa hikorontana indray mandeha satria za tsy possible mihitsy ny hanaiky ho an'ireo mpiasam-panjakana zay anaovana antsonjay amin'ny toerana misy antsika indrindra manerana an'i Madagasikara dia izay no nahatonga ahy zany niala tsiny niala nenina nitady fomba rehetra rehetra natao izay ahafahana mandamina an'ireo raharaha izay mampisaringotra ny minisitry ny fampianarana ambony mba zavatra tsara no hisy eto Mahajanga. Zanaky Mahajanga tokony modely, mahay, mahay miara-monina, mitsinjo ny vahoaka, miasa tsara, madio, zany no zavatra ilainay kanefa tsy izay no zava-misy fa mifanohitra amin'izay. Ka eto zany dia mitondra ny alaheloko zany aho. Ary koa mitondra ny feon'ireo olona ireo izay tratra ny tsindry azo lena afitsoky ny zavatra ataon'ny minisitra ny fampianarana ambony izay. Izay izany mahakasika an'ireo abus izay nanenjehan'ny Bianco azy. Azonareo tsara, nisy ny taloha, nisy amin'izao. Ny taloha hoy aho tamin'ny dix août 2022 izany fa nisy ny convocation tany amin'ny 2023 décembre 2023 zany nisy raharaha hafa koa izy ankoatran'izay fa zay moa zany tsy ho resahiko eto fa ny 2022 no ambarako anareo satria zay no nazavaiko nalefako tamin'ny titre teo ary hitanareo angamba izy iny teo dia niresaka favoritisme. Inona moa no atao hoe favoritisme? Ny atao hoe favoritisme zany kiantrano an-trano. Raha mbola talen'ny EDSP izy io faculté de droit et des sciences politiques io zany dia efa nahatarafana an'izay resaka kiantrano an-trano zay. Izy no tale ao. Ny havany rehetrarehetra no mpiasa ao. Izy mbola tsy ministra io. Rehefa nanokatra ny sampana EDSP izy any amin'ny faritra Sofia, any Antsohihy, dia ny rahavaviny zany no nataony tale ao. Moa ve tsisy manam-pahaizana ao amin'ny région Sofia? Tsy misy olona, raha misy ny misy manam-pahaizana maro ato amin'ny faritanin'i Mahajanga dia avy any amin'ny région Sofia. Ny manam-pahaizana rehetra rehetra tsy maintsy hitanao ao feno satria ireo betsaka ireo mianatra ihany koa. Tsy izay ny zava-misy ao fa fianakaviany no tale ao. Ohatran'izay koa aty Mahajanga koa. Rehefa nommé ministre izy be dia be ireo professeur manam-pahaizana ao fa mampalahelo rehefa zay ny olona manana kankay amin'ny ben'ny tanàna moa zany ialako tsiny eto misy professeur za tsy hanonona ny anarany tena mpiara-dia akaiky an'i ramatoa ministra tena namany akaiky io moa zany mifampihina manta sy masaka rehefa tonga ao moa zany ny ben'ny tanàna rehefa niara-niasa amin'ny ramatoa ministra ihany koa dia écarté zany eo io olona manam-pahaizana anankiray. Be dia be ny professeur ao. Zay nge le resaka favoritisme na kiantrano an-trano e. Olona tsy à la hauteur no ataonao tale ao Mahajanga ao satria anadahinao, zandrinao. Zay zavatra zay zany tsy mety zay enjehin'ny lalàna zay. Zay le lazaiko aminareo hoe tsy hoe za ory hava-manana hoe fianakaviany ihany no recruter-ny eo fa apetraka ny fanontaniana hoe tsisy olona mahay ve? Ato anatin'ny faritanin'i Mahajanga raha tsy fianakavianao irery ihany. Miala tsiny amin'ny fianakavianao. Raharaham-pirenena ny resaka eto fa tsy hoe tsy fitiavako anareo. Raha resaka tsy fitiavana izy tsy mitombina satria ny fiaviana raikitsika ary mifankalala ihany koa. Fa zay zavatra zay no manimba an'ity firenentsika ity. Dia olona ao anaty tranonareo ihany ve no mendrika recruter-na amin'io departemanta io? Zay zavatra zay zany apetrako ho fantatra anareo, ho fantam-poko, ho fantam-pirenena fa tsy mety, tsy mampandroso an'ity firenena ty. Satria misy olo na tsy à la hauteur izy na tsy mérité amin'ny poste anankiray fa rehefa fianakaviana na karazana anankiray na foko anankiray na fivavahana anankiray dia tsy maintsy ho raisinao ho mpiasam-panjakana raikitra. Zany zavatra zany hita ao amin'ny ministeran'ny finance publique, hitanao zany amin'ny ministera rehetra rehetra ireo ho an'olona tompon'andraikitra. fa tokony ravaina amin'ity firenena ity ary tokony ampitoviana ny zaza malagasy rehetra fa tsy misy asiana tombony ary sasany zany atao tsinontsinona. Hitantsika amin'izay misy ny abus, misy ny favoritisme. Zay no nanenjehan'ny fanjakana azy. Ka eto aho manaitra ny Premier Ministre lehiben'ny governemanta amin'ireo abus maro isan-karazany izay isan'ny manimba endrika kokoa amin'ity fitondram-panjakana ity izay tsy misy manitsy hatreto. Ka alohan'ny hamaranako an'izay chapitre makasika an'izay ramatoa ministra izay izany dia tiako izany ny manao antso amin'ny vadin'ny filoham-pirenena ho an'ireo renim-pianakaviana sy ireo vehivavy indrindra mitondra faisana no afitsoky ny io ramatoa minisitry ny fampianarana ambony io. Izay moa izany ny mahakasika azy. Aza adino, aza adinontsika fa ny politikam-panjakana dia mila fampandrosoana. Izany hoe na tsy mitovy hevitra aminareo zahay tokony afa-miara-miasa aminareo. Matoa nisy iny pétition iny na fanangonan-tsonia natao ny fangatahana ny fanesorana anareo tsy à la hauteur nareo. Ary ambarako amin'ny fomba ofisiely eto, isany hanao pétition zany ny tenako hanao sonia ihany koa ho fanampin'izay. Tsy hoe député maro ato anatin'ny fitondrana mangataka ny fialanareo dia hoe za niditra any koa aa. Efa fantako ianareo zany fa tsy à la hauteur an'izay toerana zay satria tsy afaka mamaly ny filan'ny firenena. Ahoana moa ny olona anakiray atao coach aty nefa anao tsy afaka hiara-hiasa aminy? Ho ahy moa zany amin'ny fanoherana zahay fa ho an'ireo izay olona miara-dia amindreo izay victime sasany tratran'ny affectation nefa manohana fitondrana, ho an'ireo député maro izay voasakana, ireo mpiasam-panjakana izay mahazo menace, izany rehetra izany dia atarafanao an'izay fomba fiasa izay tsy mety izay. Ka izay mahakasika an'igny tsy fantatra anareo izay zavatra izay, tsy maintsy ho publier-ko eto antontaratasy antontaratasy mahakasika ny fanenjehana teo anivon'ny Bianco. Ampahafantariko anareo izay. Misy an'izay taratasy izay izany tsika. Mahafantatra an'izay ireo afera izay anenjehana azy amin'izao fotoana izao. Ampahafantarina antsika fa tsy zavatra foronina izany fa zavatra iainana sy misy. Ny faharoa, za tsy dia valampatra firy fa kosa tsy maintsy ambarako ihany. Mety gaga izany hoe inona moa ity zavatra ity. Ny olona rehefa tsy afaka miresaka aminao izany, mikatso izany ny fiaraha-miasa, mikatso izany ny fampandrosoana ny faritra anankiray. Mbola misy afaka milaza ve eto? Tsy misy an'izay resaka abus izay ataon'ireo mpitondra anay ireo. Mahafantatra an'izany ireo mpiasam-panjakana ireo. Ohatra amin'izany, raha ohatra ka hiresaka aho mahakasika ny fomba nisamborana ahy. Iza moa no nanome baiko ireo minisitra roa ireo? Ny ministre Coach ato amin'ny région Boeny, tsy ara-dalàna ny fomba nisamborana ahy tamin'iny élection iny. Solombavambahoaka manana immunité parlementaire ary ao anatin'ny session izahay tsy azo samborina ny solombavambahoaka raha tsy manao zavatra flagrant délit na tratra ambodiondry, tratra ambodiomby. Inona moa ny zavatra nataoko? Fa zaho an provoquer-na olona anankiray candidat dia izy nitsipatsipaka eo dia avy hatrany nisambotra ny ireo force tamin'izany fotoana izany nahatonga ahy voasambotra. Tsy ara-dalàna izany. Iza ary no nanome baiko? Filoham-pirenena ve? Ny premier ministre ve? Non, tsy marina izany. Ministre izany no nanome an'io ary io ministre izay ho lazaiko eo ministre ny sport. Izy no nanome baiko an'ireo lehiben'ny mpitandro filaminana teto fa tsy maintsy samborina afak'andro. Fa maninona afak'andro tsy samborinareo? Inona ny atahoranareo ny afak'andro? Maheno zaho, manan-tsofina zaho. Ianareo samby ianareo ihany no mitatitra an'izany amiko aty. Mahalala an'izany aho. Ahoana moa ny mpiasam-panjakana terenao hanao ny tsy mety? Mety mahazo point ianao amin'ireo lehibenao ireo fa kosa image ratsy izany ho an'ny firenentsika satria mila fitoniana ny firenena, mila fahaizana mitondra ny firenena fa ny olona izay corrompu, ny olona izay tia manao abus, mihetraketraka tsy tokony homena fanjakana satria rehefa mahazo fanjakana dia izao hitanareo amin'izay angamba ny hita taratra amin'izay fa misy ny tsindry atao amin'ireo mpiasam-panjakana ireo sy ny fampitahorana affectation ho an'izay tsy manaraka baiko. Ny iray izay. Inona koa moa ny endriky ny abus mihoatra an'izany? Isaky ny ministra tonga zany tsy maintsy tonga eo ireo lehiben'ny force. Za aloha tsy nahita fa raha diso aho hitsinareo hoe ny général manatitra ministra isaky ny ministra tonga eto ny ireo généraux ireo na ny polisy na ny gendarmerie na ny miaramila tsy maintsy manatitra azy. Gaga sy talanjona aho raha nahita an'izay raha zay hoe fa pouvoir ohatrany ahoana no afahany ministra zany aterina ireo olona ambony ireo isan'andro isan'andro rehefa mivezivezy aty. Abus daholo izany izay tsy mety. Matoa ireo napetraka ambony tsy tokony handeha hivezivezy hanatitra anao any isaky ny anao tonga eto. Ray izay. Ny faharoa ankoatran'izay, tsy dia idirako moa fa hitantsika ihany, dia na handeha hanety volo ve ianao rangahy dia andrasana emoregy amin'ny quartier izay misy anao, amin'ny tanàna izay misy anao. Zaho eto mandeha tsy ary nisy garde du corps na ray. Mbola mandeha foana amin'ny toerana rehetra rehetra izay andehanako. Nefa zaho olom-boafidy manana droit amin'izay fa tsy manao an'izay. Fa ny tena lehibe amin'izy ireo dia izao, sao dia gaga nareo inona koa moa tongavany afak'andro amin'izay fa mba te hilazaiko hilazako fotsiny hoe misy abus izay ataony io ministra io. Miala tsiny miresaka an'izay fa zavatra tena niainana vao telo andro izay angambany fa manana manana vidéo tsika mahakasika an'io ary tsy maintsy ho ampahafantarina antsika, ho asehoko vidéo maneho an'io hetraketraka ataon'ireo olona izay miara-dia amin'ireo ministra izay ho lazaiko eto. Olona naka fiarovana olona malfaiteur, fiarovana olona enjehin'ny fanjakana dia hitsanganandreo, mitsangana reo ary miray hina reo miaro an'io olona izay navanona loza io sy nanao fahadisoana eo anatrehan'ny lalàna io. Izany zavatra izany zavatra tsy fatao ny olona manimbazimba ny andrim-panjakana, ny olona manimbazimba ny solombavambahoaka, olom-bafidy. Tsy zaho a! Tsy zaho aoko hazava le le zavatra sao de ataonareo hoe zaho zaho mahazaka ze zavatra ataonareo fa ny olona tsy mitovy. Dia nisy fitoriana natao, nisy ny recherche nataon'ny gendarmerie-pirenena, dia rehefa nisy ny en direct natao moa zany nibaribary le olona tadiavin'ny fanjakana zany hita ao amin'io en direct io. Dia nisambory ny gendarmerie-pirenena. Dia rehefa voasambotra io olona io dia niara-nitsangana ireo autorité izay nolazaiko tao, ireo ben'ny tanàna, ministra sy ireo olona izay mpandika lalàna amin'ny tanàna aty tsy azo atao n'inon'inona, niara-nitsangana niaro an'io olona io fa hoe ho aterina any rahampitso. Mandrak'aty androany tsy hita io olona io. Ny tena loza dia izao, tsy menatra mihitsy ny Andriamatoa Ministra manome baiko ny mpitandro filaminana fa aza samborina io olona io. Aza adino fa solombavambahoaka no miatrika teo akaikinao ary namaly tsotra zao matoa ny olona anakiray samborina nisy fahadisoana vitany. Za ve prezà io dia tsy mba matahotra anao hoe hiaro olona mpandika lalàna, olona zay mpanompa olona? Fantatra anie fa nareo mampikarama olona manompa olona e! Dia arovanareo ankitsirano zao dia ny tena mampalahelo amle izy a mivoaka ankalamanjana le olo hoe mbola tsy teraka ny olona zay a hisambotra ahy amin'ity tanànan'i Mahajanga teto n'inon'inona nataonareo. Misy vidéo izany zavatra izany ka ho aseho antsika mba ho hitantsika fa misy an'izay fanakaramana olona sy fiarovana olona mavita heloka amin'ity tanàna ity. izay hanomezana baiko mpiasam-panjakana, mpitandro filaminana marimarina kokoa mba tsy hanatanteraka baiko, mba tsy hanao ny asany satria raha ohatra ka ho samborina eo zany dia ho affectena koa zany ireo zandaro manao ny asany. Zany ve dia foto-pisainana olona zay mi-representer antsika eo anivon'ny governemanta? Matoa olom-boafidy ataony an'izay zany dia dikan'izay malahelo izy misy olona nifidy azy koa. Ireo fianakaviana izay voakasiky ny herisetra izay ataondreo nefa nareo miaro fa hoe tanàna ray, hoe fiaviana ray, izay zavatra izay no ahitsiko, tsy mety izay Andriamatoa Minisitra, tsy mety izay. Atolory io olona izay narovanareo io eny anivon'ny zandarimeriam-pirenena fa aza arovana, tsy mety izay. Teo zao aho nahita maso, nahita an'ilay vidéo aho, teo koa zany ianareo izay manome baiko an'ireo mpitandro filaminana ambony, ireo mpitondra ambony mba hanatanteraka ny baiko izay ataonareo. Izay zany ny zavatra misy aty Mahajanga. Jereonareo an'izay, na io ministra vehivavy io, na io ministra lehilahy io, tsisy tsy mitondra faisana ireo olon-dehibe, ireo olona rehetrarehetra izay tokony hitondra anjara birikiny amin'ny fampandrosoana ny faritany Mahajanga, fa izay ny eritreritra hanana ministra hamaha olana, hanana ministra afaka hi-representer anay, hitondra fampandrosoana aty fanohitra amin'izay zavatra misy. Ny fanjakana foibe efa tsy mahavoavaha olana, ireo izay ao anatin'ny governemanta avy aty mbola manampy fahasahiranana hafa. Ka betsaka moa no niteny ahy, nananatra hoe ajanony, aza atao, antsika samy côtier io, antsika samy musulman io, antsika. Lazaiko aminareo za tsy ohatran'izany. Ambarako anareo za tsy ohatran'izany. Ny raharaham-pirenena tompoko a tsisy resaka finoana, tsisy resaka fiaviana fa reto no resahana androany a de ho henonareo zany izy izy amin'ny fotoana izay ifampiresahantsika zao. Tsy ifanenjehana io fa misy zavatra tsy mety eto amin'ny firenena eto a mila ahitsy. Nantara an'ity en direct izay nataontsika ty a alohan'ny hamaranako azy a dia ny menace nanaovana Be dia be ny olona miantso a, be dia be ny olona mandefa message hoe tokony ajanona io zavatra ataonao io a, fa tsy mety a, hovahana daholo ireo olana mandalo eto Mahajanga fa raha tsy izany anie hamoronana dossier ianao afak'andro e. Ha. Afak'andro izany a rehefa hanao an'io ampamoaka io hamoronana dossier. De bon, inona ary ny dossier hoforoninareo ho an'ny afak'andro raha ohatra ka zany? Niezaka nanontany aho zany aho de aa ianao anie namono omby 50 omby vavy e! Ah bon! Namono omby aho? Bon nambarako andrao alohan'ny nanao ny en direct aty zany aho mahafantatra inona zavatra tokony ataoko fa valiako fotsiny izy mba ho fantatra anareo sao de andeha hanao corruption hafa koa nareo amin'ny prefecture sy ny antanantoratra izay andehananareo. Afakandro Christian tsy manana omby anankiray ary tsy nividy na omby anankiray fa Afakandro Christian dia collecteur de dons mandray fanomezana, mandray fanampiana dia mizara. Ny olona manana an'izay projet izay no manome ahy colis dia afakandro aho mizara amin'ny vahoakan'i Mahajanga. Zay no mba vitako amin'ny maha solombavambahoaka ahy fa tsy mpividy omby afakandro aho. ary tsy mpamono omby. Aoka hazava aminareo izay nametraka an'izay menace izay hoe hamoronana dossier makasika ny famonoana omby vavy afakano Christian. Valiako regny fanakaramana an'regny facebooker sy compte fake amizao. Ho aoka hazava zay. Ny omby anakiray rehefa vidina dia mahazo autorisation na taratasy atao hoe FIB. Io dia Ny fikamba, tsy ny departemanta anankiray izany no manome an'io fa ny fikambanan'ny veterinera, ny gendarmerie dia ny délégué koa, délégué mpanjakana izay mandefa an'izay taratasin'ny FIB izay, certifié ndreo fa omby azo vonoina, tsy za, za tsy miditra amin'izay. Raha misy ny omby vavy izany certifié ndreo izany mazava ho azy mety efa tsy miteraka izy izay na atao hoe tamana, afak'andro dia mandray, betsaka ny olona manome omby ahy. Ty zarao député, ty zarao président, mahazo ondry aho, mahazo omby aho dia zaraiko amin'ny vahoakan'i Mahajanga. Musulman, non musulman dia samy mahazo an'izay fanomezana zay. Fa tsy anavahana io. Omeko ny retraretra ao anatin'izay, fatokisana zay, efa misy aman-taonany maro. no nanaova nahazahoako nanaovako an'izay asa zay, 15 taona zaho manao an'izay collecte collecte des dons zay na avy any ivelany zany na avy eto an-toerana, zaraiko amin'ny vahoaka amin'i Mahajanga, zay no nahafantarana azy, fa raha hoe resaka menace no atao ahy mahakasika an'izay zaho tsy misitrika amin'izany. Ary lazaiko aminareo a, tsy miverina amin'ny zavatra ataoko. Izy io a, tanteraka soamantsara ny en direct nataontsika na dia teo ireo menaces izay nataonareo a, ary efa nataonareo mialohan'izao zavatra nataoko izao a, sy ny publication rehetra izay nataonareo a, fa hamarinonareo a, rectifier-nareo tsara ny publication atao. Raha mahita omby iray ny vonoiny afak'andro anareo a, dia onerako un milliard zay a, ondry, omby, omby anakiray zay, fa ondry a no namonoako ary vitsivitsy eo amin'ny 15 angambany. no avy amin'ny député afak'andro ka aza hosoram-potaka ny aty fa tsy corrompu mitovy aminareo aho fa mahafantatra ny ataoko aho reo andrim-panjakana reo no voafaritra amin'ny resaka famonoana sy fividianana omby tsy manambola an'izany aho fa ny relation no ataoko mitady an'ireo vahiny maro isan-karazany ho avy aty Madagascar ho raisina ny zavatra izay omendreo ny fanampiana zaraina amintsika satria mijaly tsika henatra zany ny firenena sahirana Ny olona tsy mihinan-kena, anatin'ny taona iray ireo tambanivolo ireo tsy mihinan-kena raha tsy indray mandeha ihany. Tsy mahavoavidy an'izany ireo. Aiza koa moa 80 mille francs izany, 90 mille francs ny kilon'ny hena, tsy mahavoavidy an'izany. Ary eto izany ilazako anareo izay miteny hoe ah mamono biby ny musulman, azavaiko aminareo. Ny indray mandeha isan-taona ny mpino silamo no mamono an'io, dikan'izay tsisy fiantraikany amin'ny hena sy ny omby eto Madagascar fa aza soketana ny finoana fa io afaka manao anao na afaka tsy manao. Zany omby ataontsika omby 500 na 800 na 1000 vonoina anatin'ny andro raiky zany tsy problème zany. Zany efa kolotsain'ny malagasy miminan-kena. Mba fantatrareo moa nareo zay manome tsikera reo firy ny omby vonoina ao Antananarivo ao isan'andro? Tsy latsaky ny 400 têtes de bovidés vonoina ao Antananarivo isan'andro. 400 an! Nefa vonoin'ny musulman zany eto Mahajanga tsy mihoatra ny 500 isan-taona. Izany hoe andro iray fotsiny izany dia efa mahasolo an'i vahoaka Antananarivo. Antananarivo renivohitra no resaka eto a. Fa tsy firenena malagasy indray manontolo. Firy ny omby vonointsika eto Madagasikara? Fa maninona tenenina foana ny finoana musulmane rehefa amin'ny fotoana famonoana resaka sorona amin'ny fotoanan'ny dibe. Ka zay zany ho antsika malagasy samy manana ny finoany tsirairay fa aoka ao anatin'ny fanaran-dalàna anatanterahana an'izany. Efa averti anareo association izay mpamono an'io omby io aoka nareo hijery tsara mba tsy hisian'ny zavatra ohatran'izao. Mba omby lahiny sy omby vavy tsy miteraka moa zany efa nataonareo moa izy io, io no ataonareo mba tsy hisian'ny problème. Zahay tompoko dia mandray fotsiny dia mizara fa tsy manana andraikitra ao anatin'ny famonoana an'io satria ho an'izay manana an'izay relation izay manao an'izay fa zahay tompoko dia mizara rano fisotro madio, mizara nofon-kena mitam-pihavanana, mizara izay zavatra azonay atao amin'ity tanàna ity ataonay araka an'izay tratranay. Izay angambany no resadresaka tiako ampahafantarina antsika ary eto moa izao mananatra anareo foana ho anareo roa dahy izay takasiky an'ity zavatra ity hoe aza atao fatao ny miaro zavatra tsy mety. Ajanononareo ny fanenjehana olona, ajanononareo ny fanimbana fiainam-pianakaviana. Ahoana moa zao olona affectenao any ambanja any karama fa 200 300 mille ariary anao manofa trano eto Mahajanga satria zanakinao mianatra eto le olona zany mbola hanofa trano koa any de inona no hohaniny ka zay fanimbana fiainan'olona zay zavatra tsy mety tsy azo atao ajanononareo aza atao fatao enga anie io olona zay ni-affectenareo farany olona affectenareo sy ampitahorinareo amin'ity tanànan'i Mahajanga ty eto mankasitraka tompokolahy mankatelina tompokovavy.